nidinay fotiny tany amin'ny kommune ambanivohitra Itondy ny leben distrika Miandrivazo sy ny komandiny ho lafy raika ambin'ny folo sy dimanjato nijery ny zafa nisy marina tamin'ny herinandro lasa teo mikasika ny disadisam-pianakaviana izay niteraka fifamonoana ka nafatesana olona sivy sy fifangalarana omby naverezana roanjato mahery. Adim-pianakaviana no natomboan'izy ity ka ny hitatra trano raharaha rehefa tsy voafehin'ny tompony andraikitra tany antoerana. Nisy ny fampionanareo telo tota dia niponina ao Soroy Ankilibe ary ny eto tapitanàna ny Tondy amin'izay fampiavanana izay de tapa-kevitra fa hihavagny. Raha hihavagny dia tsy hisony ny oabola asika gasy hoe tsy miady kobay akeliky na hifagnano soely hoe magnano mihavagny nefa mativadika agny ifamely. De ambara eto asika vahoaka ny Atondy fa ny ravina hatreo araky ity taratasy ity hamerenana ny fihavanana isan-tanàna ny fanolana. Zava-doza ny mitranga hoy leben distrika rehefa misy ny tsy fifandeferana sy tsy fihenoana ny anatry ny ray aman-dreny. Hentitra ny mpitandro filaminana amin'ny fanajana ireo fifanarahana tapaka entina andaminana ny filaminana. Nisy ihany koa ny fanentanany.